Dia faly mitena ny andriamatoa Tera Bruno tonga somatsara eto amin'ny aéroport de Paris zany izahay diaspora gasy eto France. Manontany ianao andriamatoa Tera Bruno hoe nanahoana aloha ny dia? Ia dia faly miarabatsika rehetrarehetra ary dia misaotra anareo an-tsena. Tonga soa rehefa afakatiny raika ambin'ny folo ary manamafy tamin'ny taon-dasa nanaony eo ntsika fa zao tena fa eto dia izay ny mahafinaritra. Dia ny fampisehoana ray lehibe izay nandrasa ny giasy rehetrarehetra hatramin'izay ary efa hatramin'ny heritaona. Le fampisehoana io dia aty Vernouillé aty amin'ny département 78. Inona raha ny hafatra mba homenao ny Malagasy eto France manoloana ny fampisehoana io? Ary mino ahako fa misy an'ity album tahirikira vaovao izay ivoaky tia izay mitondra ny lohateny hoe vazomanga. Inona raha vazomanonja ary inona no hafatra homenao ny Malagasy? Dia zao hoe ao antsika malagasy rehetra, tonga eto aoko hitondra fihavanana. Dia eo le vazo manonja voalohany fa hoatevintsika amin'ny vazo manonja faharoa izay ny fihavanana, fifandraisana, izay no ao amin'ilay vazo manonja faharoa. Fa dia amin'io faharoa amin'ny roapolo io tsika mifamehy fotoana, dia asaiko ianao, asaiko ianareo fa hafinaritra hiarahira sika, hiaraka metsivetso. Zaho mbola mamofompofona amin'ny Madagasikara, nareo mamofompofona ny hanina ny tanindrazantsika. Dia manasy na mpisofera taxi rehetrarehetra, ianareo namako eto Antananarivo eto a Paria, ianareo manodidina sy mpianatra, tongava ry zalahy fa ho anareo no tongavako eto. Dia manainga antsika rehetrarehetra malagasy eto France anatika an'ilay fampisehoana amin'ny 2020 volana mea any Vernouillé. Saotra tompoko. Samy tahian'Andriamanitra tongava daholy eo. Thank you.